Ho an'ny mpitia alika zany a, mila mitandrina fa efa misy vaksiny fosika koa zany a. Vaksiny inona? Vaksiny alika. Mitandrina, mila mitandrina. Na ody kankana koa ary misy fopla amin'izao fa mila mitandrina tsika namako tia alika. Zay mihitsy le mpanisy ny alika e. Mipartage a, de tsy voatery hoe mipartage ny fiainana sy ny fitiavana alika foana, fa zany zao expérience niainany zareo a, de tena tsara zaraina zany mba ahafahana misoroka sy ny sisa sy ny sisa. Andaontsika hiresaka kely amin'izay momba an'ilay hoe idiary a, de mitaiza alika na hoe midresse alika. Za koa ohatra tsy de tia an'izay, fa teny frantsay moa izy de tsy maintsy ampiasaina hoe mitaiza alika. Nanokovina indray nitsika tao anaty io fitiavana alika io, hoe fotoana manokana nandinika manokana mihitsy hoe nahita maître ve, de ohatrany mahafinaritra izy zany, sa hoe teny ampitaizana ny alika anareo tato an-trano no hoe ohatrany tena mahafinaritra le mitaiza alika? Tamin'ny le dogue allemand tato ambany tato, tamin'le dogue allemand tato ambany tato a, de dressena naka maître zay nidresse anazy, de mahafinaritra be mihitsy rehefa mahita an'le alika ianao hoe tena mahafantatra zavatra kay ny alika rehefa ampianarina. De teo de efa nanomboka tato anaty tato le fitiavana hoe za koa mba te hidresse koa, de mba afaka mampianatra. Afaka mampianatra. De tamin'ny janvier, nanomboka tamin'ny janvier nianatra. Janvier ty? Janvier tamin'ity nianatra nidresse alika, naka maître Jean de Dieu zay nampianatra anahy. De mianatra isan'andro, ohatra mianatra any am-pianarana isan'andro, miditra amin'ny 7 sasany, de manaraka anazy midresse alika any, de izy manoro anao zay tokony atao sy ny rehetrarehetra. Assis. Bonjour. Ok. Halte. Couché. Reste. Debout. Assis. Ok. Zay. De za zao miandry compétition any amin'ny gendarme, de aka certificat, de efa vita ny fianarako alika, fa efa manana, efa maromaro ihany zay alika hitako dressena zay. Tena bravo aloha, fa raha le zavatra hitanay teo ireny, efa azo lazaina hoe mahafinaritra ireny. Tohizo ary mirary zay hoe mba ho lasa lavitra amin'izay tanjona izay a. De zay fotsiny mba tiako anontaniana koa hoe raha ianao nandeha nanao an'ilay izy tany, natao an'ny rehetra ve le hoe fa le mamolaka mitaiza alika? Misy arakaraky ny olona ihany io, fa mila faharetana be zany ny mitaiza alika. De ny any tena dresseko alika koa a, le nitaiza alika, hoe mba mahafinaritra zany vehivavy, mba vehivavy indray no mitaiza alika fa tsy lehilahy foana, mba miavaka ny be sy ny maro e. Efa misy ihany fa Telo zao zay, anankiroa ny tena hoe tena izy tena midresse alika, de za zany ny fanintelony amin'ity eto Madagasikara. De mieritreritra ny hanohy an'izay lava be ve ankoatran'le fianarana izay andeha ho ary ampitan-dranomasina? Ie, mieritreritra ny hanohy an'izay a, fa le izy koa passion-ko e. Za tsy ataoko hoe fitadiavam-bola io, fa mba hoe juste passion, mba hoe misy mbola mipetraka ato amin'ny neniko, dada sy neny koa, de tsy mbola mitady vola be zany, fa mba hoe gotigoteako anaovako izay besoin keliko. Gotigoteany andafy. De zay. Ie, niova karazana alika be dia be mihitsy diary. Nanao ahoana le hoe? Alika kely dia avy eo nakao amina alika ngeza be. Tsy nisy ve ny tahotra kely teny an-dalana teny? Raha nisy, ahoana ny fomba nialana tamin'ilay izy? Satria ho anay manokana zao, izahay marina fa hoe mahita karazana alika izay ambakiny sy tahina izay maka sary fa rehefa mahita alika vaovao zay dia mbola matahotra foana. Ary na dia nahita an'ireto alika ireto ary zay teo, natahotra. Tamin'ny voalohany tamin'ny nianatra tamin'ny maître vao voalohany indrindra, dia tamin'izay nianatra to, dia nianatra tax zay, dia tena matahotra satria le alika, le inona moa, le ao Tsimbazaza moa, le doberman be reny, le lava sofina, le tena sady izy to dia ratsy fijery be. Izy aloha ratsiratsy fijery zay foana, doberman. Dia niteny an'le maître aloha hoe aoka aloha, maître, fa mbola tsy vonona. Dia avy eo niandriandry kely, naka souffle mihitsy, fa tena nangovitra be aho tamin'ny voaloha, tena nangovitra be. Dia avy eo naka souffle, dia zay vao nanantona an'le alika. Dia le alika tena na fijeriny anao ary tena mampatahotra be. Dia to dia ozy izy maître hoe ny tananao atsofohana am-bavany. Tena natahotra. Natsofoka ve? Be, asiana rora ozy izy, dia atsofoka any am-bava. Tena natahotra be aho. Dia ozy izy hoe tsy maninona zany io, zany hoe midresy an'io e, tsy maninona zany io, tazomiko izy. Dia matoky aho, natoky an'ny tenako aho aloha, dia natoky anazy. Dia ozy izy Azafady, doberman ty ny tanako ka atsofoka any am-bavanao, dia ahoana? Dia sa Tsy maintsy sa tsy azo atao hitany zany ianao hoe matahotra. Dia ty koa torohevitra kely avy aty amiko hoe rehefa mahita alika voalohany tsika, aza to dia faly hoe ah, tiako be le alika, dia tsikitsiky be eo aminazy. Fa vao mahita alika voalohany ianao, dia aza mihetsiketsika, aza mampiseho anazy hoe hoe matahotra. Dia aza ny tena fadiana mitsikitsiky amin'ny alika, satria ny alika rehefa hiady mampiseho nify zao. Mampiseho rehefa hiady ny alika, manao an'izao, hitanareo, mitsikitsiky. Ohatrany hoe Mampiseho nify. Dia rehefa mampiseho nify aminazy zany ianao, dia hiady ny dikany aminazy. Dia zay. Meme zany, de mitsikitsiky zany, de hoe tsara ihany ny mahafantatra an'izany, satria be dia be ny olona no nandeha koa izay ady hevitra izay tany aminay tany hoe raha sendra mahay tafatsofoko anaty tanànan'olona misy alika voalohany, dia inona ny fihetsika atao? Zay zany do anisany efa anakaiky hoe tsy mahazo mitsiky hoe efa mahafinaritra le alika, fa zay zany e, ohatrany hoe hiady aminazy ianao zany rehefa ohatra ka. Fa na dia zany aza, mitandrina foana rehefa mandeha miditra any an-tanànan'olona misy alika. Ankoatran'ny ry Tigane ve, mety mbola hitady alika hafa indray aloha mba ho raisina ho namana ato an-tanàna, sa hoe leo aloha hijanona amin'ny Tigane e? Tsy manaiky mihitsy koa ry Tigane ato a. Aleo aloha hijanona, fa tena efa betsaka izay alika hita zay. Fa za koa le mitaiza alika, le midresy alika, dia efa misy alika maromaro ao le mipetraka aty, dia efa anisan'ny namana koa ireo na dia Efa afakafaka zany ny fotoana.